lait croissance apporte 13 vitamines, 12 minéraux, des acides gras essentiels, du fer et juste ce qu'il faut de protéines pour bien grandir. France Lait vous présente Tikkun Zanaku. Parce que chaque enfant est unique. Fabriqué en France. Merabantsika rehetra ary faly tafiaraka aminao indray ato anatin'ny fandarana Tikkun Zanako. Zava-baovao foana moa no ampanantenana antsika isaky ny fotoana toy izao ato anatin'ity fandarana ity dia tsy afaka misaraka amin'izany ihany koa isika ray aman-dreny any an-tokantrano any satria tsy natao hoe ho an'ny renireny izy ity na ho an'ny ray mpianakaviana rehetra fa natao ny ankohonana mihitsiny. Ho an'ny anio ary sika dia nisafidy ny lohahevitra mahakasika ny fanabeazana. Rehefa miresaka izay mantsy hoe fanabeazana dia ao anatiny ny ray aman-dreny. Ankehitriny nefa dia betsaka noho ny antony maro samihafa no hoe mahatonga an'ilay hoe fanabeazana lasa mandeha irery, izany hoe tiana ho tenena anatin'izay hoe mandeha irery izay mety hoe ilay iray mpianakaviana irery no mitaiza na ilay reny mpianakaviana irery noho ny antony maro samihafa hoy aho. Betsaka nefa ny zavatra atrehana ao anatin'ny andavanandro tsy fantatra hoe ohatry ny ahoana tokoa arany ny fomba fitaizana ny zaza irery izay, izany hoe mère célibataire ny tiantsika tongavana na ihany koa ny hoe papa célibataire. Inona no tokony atao dia ohatry ny ahoana ny mitaiza sy manabe ny zaza irery. Ndao arahantsika izany ao anatin'ny info conseil. Ny olana eo amin'ny fandaminana ny fotoana ny fitaizana amin'ilay hoe sady iray no reny dia amin'ny resaka fitadiavana ihany koa dia zay. Amiko manokana aloha zany misy mbola eo ny ray aman-dreny afaka manampy amin'ny fitaizana dia ny fandaminana ny fotoana nalefa crèche ny zaza dia mbany izy zany maraina dia mandeha miasa dia alaina izy ny hariva. Dia ankoatran'izay zany mba mipetrapetraka kokoa ilay fotoana tsy mikorotana be zany. Tontolo androny ampitso raha hoe raisiko izany hoe tonga avy miasa ny hariva dia manomana an'izay entana ilainy rehetra ny ampitso dia mifoha maraina dia izy moa zany efa somary organisé kokoa amin'ilay izy efa hoe any amin'ny crèche dia mifoha maraina dia mikarakara anazy mampiomana amin'ny resaka rehetrarehetra zany amin'ny lafiny rehetra dia vita iny dia dadako no manatra anazy any amin'ny crèche ny maraina dia izy ihany koa maka anazy ny hariva. Tsy maintsy mila fanampiana ho an'ny olona sasany izao mety hoe maka ankizy manampy izy fa ho anay zany dia nisafidy hoe alao ampidirina crèche izy. Iny moa zany fanampiana amin'ilay resaka fitaizana ihany koa dia eo koa ny ray aman-dreny afaka manampy anao amin'ny fitaizana rehetrarehetra. Raha ohatra ka arakarak'ilay zavatra mitranga zany iny aloha dia mety eo koa ohatra ny serasera moa iny efa fantatsika fa afaka manampy ihany izy dia eo ihany koa ny namana satria mety betsaka isika no reny mitaiza ireriny zaza afaka mifanome torohevitra. Raha hoe mipetraka rery zao mety hoe hitako manokana somary sarotra raha hitaizana azy rery satria mety ianao mety lasa raha hoe maditra izy na ohatran'izay dia tsy maintsy hoe mila olona manampy foana ianao satria mety tsy hainao le mbola tsy manana an'ilay expérience ianao zany hoe ahoana ny fomba hitaizako anazy. Raha hoe maditra izy hoe ho kapohako ve sa ho teneniko ve nefa mety hoe handratra anazy izay zavatra izay fa amin'ny fiarahamonina zany tsy maintsy misy ny fifanampiana.
Akoatran'ny fitaizana ao an-trano zany dia tsara ihany koa raha hoe manatrika fifampizarana angalana torohevitra zany fifampizarana miaraka amin'ireo ray aman-dreny satria misy ihany ireny eto amintsika efa manomboka mivelatra. Tsara indrindra zany aloha tsy miankina aman'olona fa miasa, tsy voatery hoe hiasa amina orinasa anankiray fa mety ihany koa raha hoe miasa tena ahafahana mamelona an'ilay zaza zany satria tsy moramora raha ohatra ka hoe hiankina amin'olona foana fa tsara raha mba manana indépendance kely. Ny tanjona voalohany aloha andray aman-dreny rehetra dia tsy maintsy hoe ny atafita an'ilay zanaka dia ahafahana ihany koa zany manoro anazy ny zavatra mety rehetrarehetra tokony atao mba tsy misy manko miteny hoe mère célibataire fa maditra ny zanany dia nefa ny afaka tsy voatery ho izay zany no valin'ilay sitraka teo aloha fa mety hoe ho tafita ihany koa izy amin'izay zavatra izay. Expert en nutrition pédiatrique, le laboratoire Francelet fabrique des laits infantiles et des céréales pour bébés depuis plus de 60 ans. Francelet Croissance apporte 13 vitamines, 12 minéraux, des acides gras essentiels, du fer et juste ce qu'il faut de protéines pour bien grandir. Francelet accompagne les étapes clés de la croissance et de l'éveil de votre enfant. Francelet, parce que chaque enfant est unique. Fabriqué en France. Zay ny fokansaintsika tamin'ity anio ity zao indray tsika dia hifindra ao anatin'ny reportage atao anatin'ny reportage dia omentsika vahana aloha ny ankizy mazava ho azy satria mbola ao anatin'ny fialan-tsasatra izao betsaka ny zavatra azo elana voly zany hoe raha ohatra ka tsy lasa mandeha vakansa tsika dia be dia be ny zavatra azontsika atao ampivelatra ny saina ankizy na dia ao anatin'ny vakansa ary zany hoe misy ny ataontsika ny dansa ny karazana fanatanjahantena maro samihafa fa eo ihany koa anefa ny fianarana mozika izay indray ary no omentsika vahana atao anatin'ny reportage. Dia ny any am-boka dia azo ampiainona mozika tsara ny zaza sady tiandra teo zany. Raha ny fianarana mozika indray eo amin'ny 3 taona eo dia afaka ampianarina ny zaza anankiray. Mbola éveil musical kosa nefa no atao amin'izany. Mbola kely iny izy amin'ilay sainy mbola mandray tsara dia manomboka eo izy dia efa afaka ampianarina mozika, afaka mikitikitika instrument kely, omena code de couleur, mianatra solfège sy cours tsotsotra. Dia raha ho an'ny ato amin'ny EGM manokana à partir ny 3 ans et demi 4 ans eo izy izany hoe efa mahasaraka efa mahaleo tena tsara izy dia efa afaka raisinay afaka tonga mianatra manao éveil musical. Anisan'ny mpampianatra mozika ny ankizy madinika ny EGM amin'izao fotoana izao mahatratra eo amin'ny 100 eo izy ireo raha eo amin'ny 500 eo kosa ny sokajy taona rehetra. Ny EGM conservatoire de musique dia sekoly fampianarana mozika izay miompana manokana amin'ny fanabeazana ara mozika.
efa nandritra ny fotoana maro no nitsanganan'ny EGM efa ankalazany fahadimy ambin'ny folo taonanay zao izay amin'ity taona ity. Misy ny instrument rehetra ato aminay anatin'izany piano, guitare, saxophone, valiha, violon, ny chant ihany koa sy ny maro hafa. Manomboka ny niveau rehetra no raisinay metomboka amin'ny niveau débutant na avancé, moyen na ihany koa hatramin'ny niveau professionnel raisinay daholo. Maro ny tombontsoa azo avy amin'ny fanaovana mozika, mampitombo fahaizan'ny ankizy mamorona na créativité, fa eo ihany koa ny fahaizany mampiasa io tanany kely io. Ny ankizy mianatra mozika dia miavaka satria manampy anazy amin'ny fitomboana ara-batana, ara-tsaina dia ara-panahy ny mozika. Manampy anazy amin'ny fivelaran'ny saina ilay izy, mampitombo anazy amin'ny fahaizana mamorona zavatra. Ary ihany koa ny ankizy mianatra mozika dia manana an'ilay atao hoe mémoire digitale satria amin'ny tanany mitendry ny foana dia mahatadidy kokoa ny tanany noho ny sainy izany. Dia amin'ny fotoana izay rehetrarehetra raisin'ny tanany na izay soratany izay rehetra mandalo amin'ny tanany dia moramora aminazy koa mitadidy an'iny amin'ny fotoana izy manao mozika. Izay zany anisan'ny tombony sy mampiavaka ny ankizy kely mianatra mozika. Manampy ihany koa amin'ny fanatsarana ny fifandraisana amin'ny hafa ny mozika, mahay mizara ny zavatra tiany ny ankizy, ary amin'izy mampiasa sofina bebe kokoa dia manazatra ny ankizy hiaino tsara ary mitarika azy ireo amin'ny fifantohana ihany koa ny mozika. Raha tao amin'ny EGM manokana, rehefa nitafatafa tamin'ireo ankizy izahay dia ny mianatra piano aloha no be mpisafidy indrindra, fa misy koa anefa ny mianatra gitara, violon, batterie na instrument hafa. Tamin'ny taloha izaho nanao muzika dia nisy dadanay hoe sao dia adiniko indray ilay izy. Nitiavako ilay izy mora. Nanomboka vakansa dia nianatra violon. Satria ny vehivavy manko violon daholo dia safidy violon. Ho an'ireo izay maniry ny hianatra kosa, misy ny cycle lent, izany hoe mianatra mandavan-taona. Misy ihany koa ny cours de vacances izay maharitra iray volana isaky ny niveau. Ao anatin'izay fotoana izay, efa tokony mahay mitendry tsara ny zaza na dia base fotsiny ihany azy. Zay indray no masakazona rosa aloha tatao anatin'ny fandarana tiako ny zanako tamin'ity androany ity ndresakitsika ny mère célibataire na ihany koa ny papa célibataire teo teo ihany koa ny reportage izany hoe entina mpiala voly ankizy dia misy ny fianarana mozika. Ankasitrahana feny ianao niaraka taminay tao anatin'izay minitra maromaro izay ary misaotra tanteraka ny francelais izay manohana ny fandarantsika. Ampatsahivina trano fa ny francelais dia afaka atao fanampy-tsakafo ny zazakely. Misy ny ronono ary misy ihany koa ny céréales dia anjarantsika fotsiny no misafidy izay mety amintsika, efa misy ihany koa moa ny karazana ataontsika hoe fampiasana azy any anatin'ireny ronono na céréales ireny ny dosageny izay mila rahantsika tsara fa dia tena mampirisika antsika ampiasa an'izay francelais izay na ronono io na céréales. Eo ihany koa ny prima bébé izay ankasitrahana tanteraka miara-miasa amin'ny fandaharana. Teo ihany koa ny ekipa iray manontolo na natotosan'ny fandaharana ary isaona ihany koa i miora ny karakara ny taovolo sy ny tarehy. Manome fotoananao izay amin'ny herinaratra toy izao indray eto amin'ny Kolo TV ato anatin'ny fandaharana tiako ny zanako. Veloma! Les croissants apportent 13 vitamines, 12 minéraux, des acides gras essentiels, du fer et juste ce qu'il faut de protéines pour bien grandir. Francelais vous a présenté Tikkun Zanako. Parce que chaque enfant est unique. Fabriqué en France.